Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao indray henoina ny Tenin'Andriamanitra. Azontsika sakafom-panahy koa ny amin'ny hevi-panahy omen'izany Tenin'Andriamanitra omeny antsika izany. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy fahafahazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alatsinainy 15 septambra 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny voninahitr'Andriamanitra isika. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izay hita tanatiko misaora ny anarany masina. Jehovah no fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra ampahoriana. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra mahery ary mendrika hoderaina Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray ho amin'ny firenenay. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza, Mamehy voninahitra ny anaranao. Tompo ô, mifona aminao izahay fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, indrindra ho an'ny firenenay koa. Raisinay amin'ny finoana ny famindram-ponao. Fenoy fananao masina izay raha handre ny mofon'aina, anananay toky amin'ny finoanay fa Andriamanitra Mpamonjy anay Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no anandratanay sy angatahanay ny vavakay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko fahavalo 18, manomboka eo ny andininy faha 36 ka hatramin'ny faha 40. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nony tamin'ny fotoanan'ny fanatitra hariva dia nanatona Elia mpaminany ka nanao hoe, Jehovah ô, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Israely, aoka ho fantatra anio fa Ianao no Andriamanitra amin'i Israely, ary izaho no mpanomponao, ary araka ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Mihainoa ahy, mihainoa ahy, Jehovah ô, mba hahafantaran'ireto olona ireto fa Ianao Jehovah no Andriamanitra, ary Ianao no mampiverina ny fony indray. Dia latsaka ny afon'i Jehovah, ka nandevona ny fanatitra dorana sy ny kitay hazo sy ny vato ary ny vovoka sady nandritra ny rano tao amin'ny hady kely. Ary raha nahita izany ny olona rehetra, dia niankohoka ka nanao hoe, Jehovah, Izy no Andriamanitra! Jehovah, Izy no Andriamanitra! Ary hoy Elia taminy, Sambory ny mpaminanin'i Bala. Aza avela hisy afa-mandositra izy na dia iray akory aza. Dia nosamborin'ny olona izy, ary nentin'i Elia ho eo amin'ny ony Kisona, ka dia novonoiny teo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ho aminareo mandrakariva ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy hitady ny very ary koa hanome finoana ny amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Ny hofonaina ho antsika anio izay novakiana sy norenesintsika teo, Mpanjaka voalohany toko fahavalo 18, ny andininy 36 ka hatramin'ny fahefapolo, dia ahazoana maneho tokoa ny amin'izay tokony ho fantatsika ny amin'ny finoana. Aizantsika manorina ny finoana sa mijoro amin'ny zavatra rehetra. Natao fivavaham-pirenena fanompoana ny Bala tamin'ny andron'i Ahaba mpanjaka, vadin'i Jezebela. Nanompo ny Bala avokoa ny ankamaroan'ny vahoaka. Sa nijoro hamerina ny olona amin'ny finoana kosa Elia mpaminany. Taomina koa isika anio, sahia mijoro hampiorina finoana. Ka inona no tokony hataontsika? Inona no tokony hataontsika? Mivavaha sy mangataha anehoan'ny Tompo hery. Izany ry havana. Mivavaha sy mangataha anehoan'ny Tompo hery. Hoy ny fivavak'i Elia, teo anatrehan'ny mpaminanin'i Bala nifanandrina taminy sy teo anoloan'ny vahoaka nitazana, Aoka ho fantatra anio fa Ianao no Andriamanitra amin'ny Isiraely, ary izaho mpanomponao. Vavaka amin'ny finoana ary fitalahoana mba hanehoan'ny Tompo ny heriny sy ny voninahiny no hita eo amin'ny andininy 36 tapany faharoa sy ny andininy 37. Natao handresena lahatra ny olona hahalalany an'Andriamanitra izany sady haneken'ny olona an'i Elia ho mpanompon'ny rany. Tandindon'ny vavaka nataon'i Jesoa tamin'ny nananganany an'i Lazarosy tamin'ny maty teo anatrehan'ny Jiosy maro koa izany. Maro izany ry havana ny amin'ny zavatra misy mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ka noho izany, mila sahy isika mijoro hampiorina ny finoana, ka mivavaka ihany koa mba hinoan'ny olona noho ny asan'ny Tompo. Mivavaka ihany koa mba hinoan'ny olona ny asan'ny Tompo. Nivavaka sy nitalaho fatratra Elia mba hampiseho hery amin'ny alalan'ny asa mandresy lahatra ny Tompo. Nataon'ny Tompo tokoa izany ka niaiky sy nanaiky ny olona, Jehovah, Izy no Andriamanitra. Teny nataon'i Jesosy tamin'ny Jiosy mafy fo tsy nety nino koa izany. Hoy Izy, Minoa ahy noho ny amin'ny asa ihany aza. Misy finoana avy amin'ny fihainoana, misy finoana avy amin'ny fahitana ny amin'ny asan'ny Tompo, ka noho izany mivavaha hahitan'ny olona izany. Ry havana malala, isika no entanina ho amin'izany. Ianao mpino, azonao maneho ny finoanao, sahia mijoro hampiorina ny finoana, dia ny finoana an'ilay Jesoa Kristy. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay manafatra anay ho samy mijoro hampiorina finoana, ka mivavaka sy mangataka hanehoanao Tompo hery. Ary koa mba hinoan'ny olona noho ny asanao, Andriamanitray. Tompo ô, vavaka aminao izahay ho amin'ny firenenay, mba himampiorina ny finoany ny kristiana mpino ka hiseho ny herinao ary hanao ny asan'ny finoana anao mba hideran'ny olona anao fa tsy misy Andriamanitra fa ianao irery ihany no Mpamonjy. Vavaka aminao izahay, ny hanasitrahanao ireo marary sy hitahianao ny asa fitsaboana. Ampinono ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo sahirana ka tohanonao ireo marefo zokiolona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana. Dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.